amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Ry ava-malalo amin'ny tompo raha lasy anabavy, fifaliana ho anay tokoa ny miaraba sy mandray antsika rehetra manodidina izao fankalazana an'Andriamanitra izao, satria izany tokoa ny tadiaviny amintsika voalohany dia ny saotra sy dera ary ankalaza ny anarany. Koa ho fiderana azy dia hiara-mitsangana isika ny atokantranotsika tsirairay avy hidera ny tompo amin'ny famakina ny salamo fa 7:7 misy andininy maromaro zay rahantsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy. Mity hafatanana ry firenena rehetra miobio an'Andriamanitra fa Jehova no avo indrindra ka tokony atahorana. Mpanjaka lehibe ambonin'ny tany rehetra izy, mankalaza n'Andriamanitra, eny mankalaza ny mpanjakatsika, eny mankalaza fa mpanjaka ambonin'ny tany rehetra Andriamanitra. Mahaiza mankalaza tsara ianareo. Andriamanitra manjaka amin'ny firenena samihafa. Andriamanitra mipetraka eo amin'ny seza fandrianany masina, ny mpanapaka ny firenena samihafa miangona ho olon'Andriamanitra i Abrahama, fa an'Andriamanitra ny ampiny an-tany avo indrindra izy. Amen. Uwanni Jehova litani, nirafirana. Uwanni Jehova, diambara, ambara, wamini zetibisa nivunina ini. Nirafiramba uwanni Jehova litani, nirafirana. Uwanni Jehova, ambara, wamini zetibisa nivunina ini. Mirafirana, mirabauba, Mirafirana, Mitani, ambara, amini zetibisa nivunina ini. Ambara, amini zetibisa Fatehova numendika izi numendika ni fiderana. mirafirana, mirabauba, Mirafirana, Mitani, ambara, amini zetibisa nivunina ini. Ambara, amini zetibisa Fatehova numendika izi numendika ni fiderana. Hidera sy saotra amin'ny vavaka isika. Ry Andriamanitra rainay any an-danitra o, rainay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay, tafangony eto izahay na dia tsy mifanatry tava aza, mba hidera sy antso ny anaranao lehibe, ankalaza ny voninahitra ao ary anome fisaorana sy fankantelemana noho ny soa lehibe maro zay nomenao anay
nandritra ny herinandro lasa. Tompo, tsy takatry ny saina ny fahalebiazanao, tsy takatry ny saina ny fahasoavanao, koa dia misaotra anao zay noho izany. Mangataka aminao zay Tompo, hitay izao fiarahana mankalazanao zao. Raiso zany hoanitra akasitrahanao ary omeo anay ny fanahy masina hiazona anay amin'ny fifantohana tanteraka aminao ary ampio zay ahay mandray, ahay miainy, ahay milaza ihany koa ny etaetaponay. Dia ny afatra avy aminao no zarainao aminay rehefa tonga ny fotoana rehefa avy eo, ary tsy hisaraka eto zay raha tsy nahazo sakafo mamy avy aminao. Misaotra Tompo, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Aoka hoelotsika amin'ny mpanajana ary havana ary hoeritreretsitsika tsara ny teny izay manambara ny sitrapon'Andriamanitra araka izay voasoratra amin'ny Romanina 12 ka ny 1 sy ny 2. Ko amin'izany mangataka aminareo aho, ry rahalahy sy anabavy, noho ny famindrapon'Andriamanitra mba hatolotrareo ny tenanareo ho fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra, dia fanompom-panahy mety hataonareo izany. Ary aza manaraka ny fanaon'izao tontolo zao, fa miova amin'ny fanavaozana ny saina, hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady ankasitrahana no marina. Eo anatrehan'izany sitrapon'Andriamanitra izany no ahatsirovatsika ny tsy fahamendrehantsika, kaoko sika anatona azy ary andohalika ka iaiky ny fahotantsika ary angataka famelana amin'Andriamanitra. Hivavaka mangina isika. Tompo malala ho, masina indrindra ianao ka mankahala ny ratsy rehetra. Nanao zay tsy mety, nanao zay diso teo anatrehanao zay, ka indreto manatona anao amin'ny mpangovitana, amin'ny mpahamenarana, nefa koa manatena ny famindraponao lehibe ho aminay tsiraray avy. Izany famindraponao izany tokony azahoanay sy asainay miteny aminao hoe mamelà helokay Tompo. Diovy zay ho afa-pahotana ary avaozy ny fanahinay. Ny anaranao mahavonjy no angatana izany. Amen. Iuluma Shafai
Andriamanitra riavana dia be famirapo ka mamela hely koa ireo zay rehetra mivavaka sy mibebaka aminy koa hiara-mitsangana any atokantranotsika tsirairay avy isika mba hiaino zany teny famelan-kely koa sy fihavanana atolotr'Andriamanitra izany. Fa hoy ny teny nampitondrainy any Isaia: zaho efa nandevona ny fahadisoanao tahaka ny fandevona ny zavona ary ny fahotanao tahaka ny raona, koa aza matahotra ianao fa efa nanavotranao aho. Fa efa tonga ny zanak'olona hitady sy hamonjy ny very. Voavelany elokareo noho ny anarany masina, midy araha mitompo. Sono sakaiza tena tiana isita hamonjy olombelona akotiantsika ny panavotra sinosakaiza mahateuti sesonosakaiza ifaliana izinahafuni funinaitra lahananatsika fanavo
Sono sakaiza hitukiana izy mahavaly sy mahanatra ankinoantsika ny mpanavotra azoantsika fiadanana. Voninahitra any amin'ny avondrindra ho an'Andriamanitra ary fiadanana ety ambony tany ho an'ny olona akasitrahana. Sautranao zay lirai, fatsina fenina anai, zay tena sitrakao toko, mahazo anai niso. Iaraka ivavaka tsika tompoko. Ry Andriamanitra tomponay ô, mbola faly miantso ny anaranao zahay. Tompo malalo, mifona aminao zahay, raha betsaka ireo zavatra izay nataonay ka tsy nifanaraka tamin'ny sisaponao. Mamelana ianao tompo ô. Eny ry Jesosy Kristy tomponay, misaotra anao zahay noho ny famindraponao ka nanomezanao anay hery sy tanjaka ary fahasalamana mba hoentinay hiatsehanay ny fiainanay. Ary mangataka aminao izahay tompo raha maky ny teny sy ampita ny hafatra ho anay ny mpanomponao, dia meo azy tompo ny teny tsara ary tahio ny mpanomponao mba hitondra izany hafatra izany ho anay. Amin'ny anaranao masina tompo no angatahana izany vavaka izany. Amen. Dia mbola araka maka ny teny soratra marina isika, izany dia hita ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 10:12 ka hatramin'ny 14. Amin'ny anaran'ny Tompo. Ary izy ireo verina tany Jerosalema rehefa avy teo amin'ny tendrombohitra atao hoe Oliva, izay akaikin'ny Jerosalema arak'izay mety aleha amin'ny sabata. Ary rehefa tafiditra izy dia niakatra ho any an-trano ambony izay fitoerany. Dia Petera sy Jaona sy Jakoba sy Andrea, Filipo sy Tomaso, Bartolomeo sy Matio, Jakoba zanaky Alfeo, Simona Zelota ary Jodasy zanaky Jakoba. Ireo rehetra ireo no raisaina naharitra mivavaka mba amin'ny vehivavy sy Maria ren'i Jesosy ary ny rahalainy. Amen. Dia mbola toizantsika famakiana ny teny soratra masina, izany dia hita ao amin'ny bokin'ny Petera. Petera voalohany, toko 4, 1:13 ka hatramin'ny 1:20. Faraka ny ombonanareo fijaliana amin'ny Kristy dia mifalia mba hiravoravoanareo indrindra amin'ny fisehoan'ny voninahiny koa. Sambatra ianareo
raha ratsiana noho ny anaran'i Kristy, fa ny fanahin'ny voninahitra dia ny fanahin'Andriamanitra mipetraka ao aminareo. Fa aoka tsisy eo aminareo hijaly satria mpamono olona, na mpangalatra, na mpanao ratsy, na mpirarahany ihany olona. Fa raha misy mijaly satria kristiana dia aoka tsy homenatra izy, fa aoka hankalazan'Andriamanitra amin'izany anarana izany izy. Amen. Sosireriani filazantsara su nentinireu panupo turina amina maizina vukua disaure eciza nefaeni mazava napusakamina. Izao dia hovakitsika ny filazantsara nosoratan'ny Jaona, toko 7 andininy voalohany ka hatramin'ny 1:10. Jaona, toko 7 andininy voalohany ka hatramin'ny 1:10. Rehefa nolazain'i Jesosy izany teny izany, dia nanandratra ny masony izy. Ho any amin'ny lanitra izy ka nanao hoe: Raio, tonga ny fotoana. Mankalazany zanakao mba hankalazany zanakanao. Araka ny nanomezanao azy fahefana amin'ny nofo rehetra mba hanome fiainana mandrakizay ho an'izay rehetra nomenao azy. Ary izao no fiainana mandrakizay dia ny mahafantatra anao, izay Andriamanitra tokana sady marina, sy Jesosy Kristy izay efa nirahanao. Izao efa nankalazanao tetỳ ambonin'ny tany. Vitako ny asa nomenao ahy ataoko, ary ankehitriny raio mankalaza ahy amin'ny tenanao, dia amin'ny voninahitra niarahako nanana taminao, vonitsy mbola ary izao tontolo izao. Nasehoko tamin'ny olona izay nomenao ahy, avy tamin'izao tontolo izao ny anaranao. Anao ireny ka nomenao ahy, ary notandremana ny teninao. Fantany ankehitriny fa avy taminao izay rehetra efa nomenao ahy. Fa ny teny izay nomenao ahy dia nomeko azy kosa, ary noraisiny ka fantany marina tokoa fa avy taminao aho, ary nino izy fa ianao no naniraka ahy. Izao mangataka ho azy, tsy mangataka ho an'izao tontolo izao aho, fa ho an'izay nomenao ahy, satria anao izy. Ary izay ahy rehetra dia anao, ary izay anao dia ahy, ary efa ankalazainao eo aminy aho. Ary tsy ho eto amin'izao tontolo izao intsony aho, fa izy reto no eto amin'izao tontolo izao, ary izao mankany aminao. Ray masina o, tehirizo ireo amin'ny anaranao izay nomenao ahy, mba ho iray ihany izany tahaka ny maha iray antsika. Amen. Miara-mitsangana isika riavana hiaraka anonona ny fanekempinoana kristianina. Fanekempinoana amin'ity dia ny larana fahatelo, fanekempinoana symbole de Nicée Constantinople, izay mivaky toy izao ary arahintsika rehetra. Mino an'Andriamanitra raitsy toa aho, izay mpanao ny lanitra sy ny tany. Andriamanitra dia fanahy, Andriamanitra dia fitiavana, Andriamanitra dia manjaka hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay.
Andriamanitra dia mampiseho ny fitiavany amintsika fa fony mbola mpanota isika dia maty amonjy antsika Kristy. Mino an Jesosy Kristy zananay tokana tompontsika tonga izy hitady sy amonjy ny very. Izy no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Izy dia tsy miova omaly sy anio ary omandrakizay. Mino ny fanahy masinao. Izy no manambara amin'ny fanahy antsika fa zanak'Andriamanitra isika. Fanahy iray ihany no nanaovam-batisa antsika. Ho tena iray. Ny fandresena izay ento mandresy izao tontolo izao dia ny finoantsika. Tompo, ampitomboy ny finoana ianao. Amen. Ny teny izay angalatsika afatra foy anio dia arak'izay voasoratra ao amin'ny Jaona 7:10 ka hatramin'ny 11 izay efa novakiana teo. Raha io tonga ny fotoana mankalaza ny zanakao mba hankalaza ny zanaka anao. Mivavaka isika. Tompo, ndreto ny mpanomponao, vonona ny ainonao, vonona ny andray ny afatra izay tianao ambara aminay. Aza mangina Tompo fa mitenena aminay. Aza vela andeha tsy nahazo vatsim-panahy izay, fa ianao no angatahanay hiteny aminay anio. Ilazao teny mamy izay Tompo. Ilazao teny mpanantenana izay. Ilazao teny fikasana izay.
manatena ny mpanompinao. Amen. Riavana ny Jaona 7:10 manontolo dia vavaka nataony Jesosy Kristy talohan'ny hijaliny sy ny anomboana azy amin'ny hazo fijaliana. Misy toko vitsivitsy mialoha zany andehanan'i Jesosy hijaly zany. Ny toko 13 ka hatramin'ny 14 dia milaza dinidinika nataon'ny tompo tamin'ny mpianany. Ny toko 17 kosa dia miresaka amintsika tafa sy vavaka nataony tamin'ny ray. Vavaka intelometona ny hitatsika amin'ny toko 17 ity. Ny voalohany dia ho an'ny Jesosy manokana, ho an'ny tenany manokana. Ny faharoa dia vavaka nataony ho an'ny mpianany, ary ny fahatelo dia vavaka nataony ho an'ny mpino eran-tany. Rehefa nanao zany vavaka zany ny tompo, eo ampanaovana ny vavaka dia ny andrandra lanitra, milaza fiadanam-po izany, milaza fifaliana izany, na dia manamota amina aza ny sedra mafaitra tsy maintsy aretana, milaza fahatokinan'Andriamanitra izany, fahatokinan'ny rainy, ary milaza ihany koa izany fa petrany tanteraka eo am-pelatanan'ny rainy ny lalan-tsarotra izay ombany makamin'ny hazo fijaliana. Dia hojerentsika foy zany ny mikasika ny andininy voalohany ka hatramin'ny 11. Tonga tetỳ tany ny tompo ny asa, ary ny asa rehetra nataony izay atao hoe ministera dia mefara amin'ity asa faratampony ity, izay tena anton-diany dia ny atao sorona araka ny planin'Andriamanitra, araka ny fotoanan'Andriamanitra, araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ny hazo fijaliana dia fankalazana ny maha-izy azy an'Andriamanitra, fankalazana ireo attribut maha-Andriamanitra azy. Zany no ambaran'ny hazo fijaliana. Andriamanitra masina sy be voninahitra, zany amasinana sy voninahitra lehibe zany dia hita hatrany amin'ny famoronana izao tontolo izao, ary mbola ambara ny mpanao salamy ohatra amin'izao androntsika izao. Ny lanitra mitory ny voninahitran'Andriamanitra, ary ny abakabaka manambara ny heriny. Tanteraka tao amin'ny Kristy zany fanambarana ny fahamasinana sy ny voninahitran'Andriamanitra zany. Mbola ambaran'ny hazo fijaliana koa ilay attribut faharoa dia Andriamanitra mpitsara, Andriamanitra mpitsara marina. Ny fahotana riavana dia heloka lehibe eo anatren'Andriamanitra, tsy maintsy misy fanameloana, tsy maintsy misy raha latsaka. Fa izao tontolo izao aza, rehefa misy heloka be vava ao an-tanàna dia mamono omby, misy raha latsaka. Maika fa ny heloka natao hanimbazimbana ny fahamasinan'Andriamanitra. Noho izany dia natao meloka sy novonoina Jesosy, natao nitondra ny fahotantsika rehetra Jesosy, satria tsy maintsy miatra ny fahatezerin'Andriamanitra, tsy maintsy miatra ny fitsaran'Andriamanitra. Mbola attribut-n'Andriamanitra izay asehon'ny hazo fijaliana koa ny mahafitiavana azy.
fa tiany loatra izao tontolo izao ho ny filazantsarany Jaona ka natolony io antsika ny lahy tokany mba amonjena ny very. Eny, tonga ny fotoana zay anehoany Jesosy mba ho hitany zao tontolo zao ny fankalazany ireo endrika isehoan'Andriamanitra ireo, fankalazana efa nataon'ny Tompo nandritra ny fiainany teto an-tany izany. Noho izany rehetra izany revana dia azony Jesosy antoka fa mendrika ny fankalazany ny rainy koa izy, ary io fankalazana azy io no ataka voalohany ataony eto amin'ity vavaka ity. Raha io mankalazany zanakao mba ankalazany zanakanao. Mifamatotra lalina tsy mahay misaraka ny fankalazana ny ray sy ny fankalazana ny zanaka. Ka inona avy ireo fomba ankalazana ny zanaka? Mankalaza ny zanaka ny ray satria mankasitraka ny sorona izay nataony, izay hataony rehefa avy eo. Mankalaza ny zanaka ny ray satria manandratra azy, manangana azy amin'ny maty, manome azy ny fahefana rehetra ny an-danitra sy aty an-tany, mahatonga azy ho tompo ny tompo sy mpanjaka ny mpanjaka. Zany fanandratana izany araky nitatsika eo dia tsy maintsy mandalo amin'ny fanetretena, tsy maintsy mandalo amin'ny fahafatesana. Araka ny voalaza ao amin'ny Filipianina 2:5-9 zay ngamba efa fantatsika tsara loatra fa Jesosy Kristy na dia nanana ny endrika Andriamanitra azy dia tsy nataony ho zavatra nofikirina mafy ny fitoviany amin'Andriamanitra, fa nifoanany tenany tamin'ny akan'ny endriky ny mpanompo. Ary rehefa hita fa nanana tare olona izy dia nanaiky niaritra ny fahafatesana teo amin'ny azo fijaliana. Ary zany no nanandratan'Andriamanitra azy indray, zany no nananganan'Andriamanitra azy, nanomezan'Andriamanitra azy ny fahefana rehetra any an-danitra sy aty an-tany, mba ho amin'ny anarany, tsy amin'ny anaran'olo kamo fa ho amin'ny anaran'i Jesosy no andohalehan'ny lohalika rehetra sy aneken'ny lela rehetra fa izy tokoa no ilay tompo sy mpanjaka ho voninahitran'Andriamanitra. Zay voalazan'ny Filipianina, ary izay no tantara izay fankalazana ataon'Andriamanitra amin'ny zanany. Ny faharoa azotsika jerena amin'ny filazantsara ny Jaona toko faha 7 io, 2:1-9 dia misy tena anankiray mangataka mafy amin'Andriamanitra. Raha io tehirizy ireo. Marina aloha fa Jesosy rehefa nanomboka ny vavaka dia nanao karazana rapport, nanao karazana compte rendu ny asa nataony teto an-tany talohan'ny hafatesana. Inona ny asa nataony teto an-tany? Nampahafantatra ny anaran'Andriamanitra, ny toran'Andriamanitra tamin'ireo olona izay nomena azy. Ireo olona izay nomena azy ireo dia ny apôstôly, ary nametraka tao am-pon'izy ireo ny atao hoe finoana. Ireo izy, ireo mpianatra ireo no mahafantatra ahy ka mahay mankalaza ary tolorako ny fiainana mandrakizay.
araka ny volazako teo dia ny mpianany no ambarany eto. Ny mpianany zay ny fanerasera akaiky taminy, ny fampihinana ny manta sy ny masaka taminy, ny fampiaritra ny mafy sy ny fanenjehana taminy. Ireo no mahafantatra azy ary ireo no nomeny fiainana mandrakizay. Ny atao hoe fiainana mandrakizay dia ilay firaisana amin'ny Kristy, miaina ny fiainan'ny Kristy, mandray anjara amin'ny fankalazana ataon'i Kristy, tafaray amin'ny Kristy, ary zay no fiainana mandrakizay. Satria ny fiainana amin'ny Kristy dia fiainana tsy mandalo fa mandrakizay, satria mandrakizay Kristy. Tsy azo zany fiainana mandrakizay zany raha tsy ao ny finoana. Kanefa ny finoana dia ny fahaizana miara-dalana, fahaizana miray amin'ny Kristy. Zany firaisana sy fiombonana zany anefa mitaky faharetana ka angatahany Jesosy manokana Ray Masina tehirizy ireo mba ho ray ihany izy rehetra tahaka ny maharay antsika. Ray Masina ampianary izy ireo anana fiombonam-panahy, ampianary izy ireo hifankatỳ tahaka ny tiavako anao, tahaka ny tiavako azy. Ampianary izy ireo hifanohana, hifampahery, hifananatra eo amin'ny fiarahan'izy ireo mitory ny anaranao. Zany firaisana zany dia azo satria misy ny fanahy masina. Ny fanahy masina no mampiray. Zany nahatonga ny tompo nangataka sy nampanantena ombeny ao amin'ny Jaona na toko 4:4, 5:10, 9:10, ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 1 nampanantena ny fanahy masina izy, ary dia tanteraka tokoa zany tamin'ny andro Pentekosta. Ka ny mpianatra rehetra dia nanala ny lakile nanidy ny fony, ary ny ray fo, ny ray saina, ny ray fiteny, ny ray firehana ankalaza an'Andriamanitra sy tory ny voninahiny. Ambara eto fohifohy ny toan'ny Jaona 7:10. Amin'izany toany zany no anambaran'i Jesosy fa izay rehetra nolazainy mikasika ny mpianany dia angatahany ihany koa ho an'ireo rehetra mino azy eran'izao tontolo zao. Angatahany ihany koa ho an'ny fiangonana sy ny vahoaka an'Andriamanitra eran-tany. Izy ireny dia fikambanan'ny mpino, fikambanan'ny zanak'Andriamanitra. Izy ireny dia vokatry ny andro Pentekosta daholo, satria ny fanahy dia niasa tamin'ny Pentekosta ary miasa mandraka ankehitriny. Ka izy ireny koa no amerenan'ny tompo ilay vavaka Ray Masina tehirizy ireo mba ho ray ihany izy rehetra. Ry hafana malala raha lasy anabavy, tonga ny fotoana hoy ny tompo, tonga ny fotoana zay ampiarana anatanterahana ilay teny fikasana efa voasoratra hatry ny fahagola. Fotoana tsy azo ahemotra, fotoana tsy azo ovana, fotoana tsy azo foanana, fa efa vita tompo-kase. Io fotoana io no anatanterahany Jesosy ny sorona eo amin'ny hazo fijaliana.
mba ampanakoako ny voninahitr'Andriamanitra rainy, izay nekeny, izay notoaviny tsy misy fepetra, tsy misy adovarotra. Io fotoana io koa no ankalazany ny ray ny zanany malala, izay nanaiky hatramin'ny fahafatesana ny sitrapony. Fotoana koa izay nanatotosany Jesosy ny fanitranam-pihavanana. Nanatotosany Jesosy ny fanekena vaovao andraisantsika ny fiainana mandrakizay, sy hananantsika anjara amin'ny fanehoana ny voninahitr'Andriamanitra. Fa ny voninahitr'Andriamanitra tsy ny olona rehetra no afaka maneho izany, fa izay miray sy tafara-dalana amin'ny Kristy ihany. Aoka anahaka an'Andriamanitra ianareo, hoy ny tenin'ny Paoly matetika. Aoka anahaka ny Kristy ianareo. Inona natao hoe manahaka ny Kristy? Manokana ny fiainany manontolo amin'ny fikatsahana sy famirapiratana ny voninahitr'Andriamanitra. Zany dia mety hiatra amin'ny fahasairana ny tena, mety hiatra koa amin'ny fijalian'ny tena, nefa manana izany fikasana izany ny mpanaraka ny Kristy. Ninonninona fiantraikany amin'ny fiainantsika. Miezaka hatrany isika mba ho taratry ny voninahitry ny ray sy ny zanaka. Ho taratra ny voninahitry zany amin'ny teny, amin'ny asa, amin'ny fihetsika, amin'ny ataka rehetra zay ataontsika. Zao andro ny valana retina zao, zay nahatonga antsika hanana confinement nandritra ny ray volana sy tapany mahery. Zao andro zao dia misy tian'Andriamanitra ambara amintsika. Misy message tiany ampitaina amintsika. Ary mino maromariny zay fa ampahafantariny antsika ny andalana ihany zany. Fa ny tena azo antoka kosa dia izao, miseho mazava ny voninahitr'Andriamanitra, ary mankalazay izany isan'andro isika. Toa misy elamo vaovao ao am-potsika tsirairay avy, te hidera, te hankalaza ny tompo, ka ho tanteraka na tanteraka mihitsy ny teny izay nambarany Paoly aby novakiana teo, mba ao amin'ny anarany Jesosy nandoalehan'ny lohalika rehetra sy haneken'ny lela rehetra fa Jesosy Kristy no tompo ho voninahitr'Andriamanitra. Zany no faneva hoentintsika hitondrana ny fiainantsika, hiderantsika an'Andriamanitra. Voninahitra ho an'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo. Amen.
Ry fiangonana malala fa miarabantsika amin'ny anaran'ny tompo indray anio alahady fa 4 ny volana May taona 2024. Tahaka izao ny vaovao fohy mahakasika ny fiangonantsika anio. Fitandremana. Misaotra ny tompo lalandava isika satria maro hatrany ny isan'ny mpanatrika ny fotoam-pivavahana izay atao isaky ny hariva ka dia mbola mitohy izany ny amin'ity herinandro ity dia ny fitaovana efa nampiasaina tamin'ny herinandro lasa ihany no ampiasaintsika. Ny fotoam-pivavahana manaraka amin'ny alahady fa 1 ny volana May, alahady Pentekosta, dia alefa ihany koa amin'ny serasera isan-karazany. Isy fotoana andraisana ny fanasan'ny tompo noho izany amin'ny fotoan-dehibe izany andro izany, koa samy hiomana hampanahy sy hiomana amin'ny zavatra rehetra ilaina amin'izany ny isan-tokantrano araka ny torolalana efa nalefa tamintsika ihany. Ny fotoam-pivavahana hiaonantsika mivantana dia mbola tsy fantatra ny mazava tsara na ny daty na ny fomba hanatanterahana izany fa amin'ny talata 24 ny volana May no hisy fivorian'ireo tompon'andraikitry ny fotoam-pivavahana samihafa dia aorinan'izay ny fantatra ny fotoana ahafahantsika miverina any amin'ny tempoly indray. Araka ny efa nanambara tamin'ny heriny dia misokatra indray ny permanence pastorale amin'izao fotoana izao, koa ho antsika rehetra izay mangataka fiaonana manokana amin'ny mpitandrina dia azonareo atao ny manatanteraka izany ka afaka miantso ny mpitandrina ianareo hifanomezana fotoana amin'izany. Vaovao sosialy araka ny efa nambara tamin'ny tsika efa herinandro maromaro izay dia misokatra ny banque alimentaire karakarain'ny association d'entraide protestante malgache eto amin'ny fiangonantsika, koa isika rehetra izay terem-panahy, alaim-panahy dia afaka manatitra ny don alimentaire non périssable any amin'ny point de collecte anankitelo efa nambara tany aloha. Ho antsika rehetra izay isitraka izany dia azonareo atao ny misoratra anarana any amin'ny filohan'ny association Ramatoa Aingon'Andriamaharo na aty amiko na maka ny fanampim-panazavana rehetra ilaina amin'izany any amin'ny tompon'andraikitra isaky ny sampana sy isan-karazany. Vaovao amin'ny faritany, amin'ny asabotsy 1 ny volana Jona no fampatsahivana zany fa anaovana ny fiofanan'ny tompon'andraikitra eto amin'ny faritany Atsimo andrefana. Asabotsy 1 ny volana Jona amin'ny 2 ka hatramin'ny 4 ora ro alefa amintsika amin'ny manaraka ny fomba hanatanterahana izany. Tahaka ny nazatra antsika tao anatin'izao confinement izao dia amin'ny alalan'ny virement bancaire na amin'ny alalan'ny fandefasana taratasim-bola no anaterantsika ny rakitra ka ho antsika rehetra izay mbola tsy manana ny information rehetra ilaina amin'izany dia azonareo atao ny manontany izany aty amin'ny tenanay na mandefa mail any amin'ny fpma-montpellier@gmail.com izay ifandraisantsika. Eto ampamaranana dia mamerina ny fisaorana an'Andriamanitra noho ny fitiavany sy ny fitantanany ka nahatotosa izao fotoana izao. Misaotra ny mpitandrina izay nitondra antsika tao anatin'izany fotoam-pivavahana izany. Misaotra ireo rehetra mpandray anjara dia ny sampana antoko-pihira ho amin'ny anio ary ny teknisianina rehetrarehetra sy ny mpandika teny.
dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Sambatra Jesora miaraka aminao, fa ny lalana miala mipahoriana, mialy mampahory ny raha metatao, eo anilanao dia mody fitaianao. Ranoa Jeso miaraka aminao, izay lalana ombako hoe mba hazava. Zaho no faniriako manetsika ny fo, usakazanao mandraky izay doria, inona miatra na inona manjoho, ianao antenaky tantanany dy, o avy Jeso tanoa oe, tatanona midiko tompo mamonjay. Seigneur Jésus, merci pour le modèle que tu nous montres. Merci parce que tu nous aimes. Apprends-nous, Seigneur, à nous réjouir face à toutes les persécutions et apprends-nous aussi à faire ta volonté et à ramener le ciel sur la terre en toutes circonstances. Apprends-nous à avoir l'amour inconditionnel pour les autres. Fais en sorte, Seigneur, que chaque foyer, que chaque personne ressente cet amour inconditionnel que tu as mis dans notre cœur. Seigneur Jésus, merci aussi de bénir le pasteur et toutes les personnes qui sont responsables dans l'Église. Seigneur, donne-leur ton Saint-Esprit pour qu'ils puissent faire ta volonté et faire leur travail comme toi tu l'aurais voulu. Seigneur Jésus, merci aussi de bénir toutes les personnes endeuillées, les personnes qui sont malades. Seigneur, guéris-les. Merci Seigneur Jésus d'être présent dans chaque difficulté que nous traversons tous les jours. Seul toi, Seigneur, connais notre cœur, notre motivation dans le travail, dans les études, dans tout ce qu'on fait, Seigneur. Donne-nous ton Saint-Esprit pour que nous puissions faire ce qui est bien pour toi, Seigneur. Seigneur, merci de bénir aussi la France qui nous accueille. Faites en sorte que la paix règne et que ton amour aussi triomphe. Bénis Madagascar, qui est notre pays. Donne la sagesse à ceux qui dirigent et
tous les responsables dans chaque domaine de décision, Seigneur. Bénis aussi, Seigneur, ceux qui sont encore dans la recherche de leur voie, qui n'ont pas encore rencontré cette vie avec toi, Seigneur Jésus. Seigneur, donne-leur l'Esprit Saint. Donne-leur tous les moyens possibles pour qu'ils puissent enfin trouver la paix. C'est en ton saint nom que je fais cette prière. Amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour le siècle des siècles. Amen. Suatani azakibifona zavatsutilani awanati nifinuna retunumiraira erilei betukudi nifinuna nifanatengana nifitiavana uveri nifanatenana famitunda heri enyandala na mumbana retunumiraira erilei betukude nifinuna nifanatenana nifitiavana nifitiavana ukatanaku tukuhuai retunumiraira erilei betukude nifanatenana nifitiavana. Misaotra ny tompontsika ry havana malala fa vita soama tsara izao fampompivavahana zay natokatsika iderana n'Andriamanitra izao. Izy anie no hiaro antsika tsirairay avy ka anome atsika ny finoana hijoroantsika hatrany amin'ny fanarahana azy. Izao no hafatra zay apetraka amintsika rehetra alohan'ny isarantsika. Fa maizina ianareo fahiny fa efa mazava ao amin'ny tompo kosa ankehitriny mandehana tahaka ny zanaky ny mazava, fa ny vokatry ny mazava dia ao amin'ny fahatsarana rehetra sy ny fahamarinana ary ny fahitsiana mamantatra izay ankasitrahan'ny tompo. Raiso ny tsodrano tononona amin'ny anaran'ny tompo. Hita ianareo ane ny tompo ka hiaro anareo. Ampamirapiratra ny tavany aminareo ny tompo ka hiantra anareo. Anandratra ny tavany aminareo ny tompo ka hanome anareo fiadanana. Amen.
Israel, di Gesù Kristi tumpuna, ati uti sulanana, ati yang meniramu kanamanu zazare, iriatra numasina tasudima, fisahan patsiure jitya ati kanamanu zazare, iriatra numasina tasudima, fisahan patsiure jitya ati. Sahai amakesi anumicha iunzanjano pezaka kapatsi ufefika atianja numasina fama utu sabunai ritual, kau kasih perfectia, hati aja numasina, fabahutu kamina, sabunai ritual. Ho an'Andriamanitra ray sy zanaka ary fanamasina irerianany ny dera sy ny laza, ny aja sy ny voninahitra hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Mandehana amin'ny fiadanana ka manompo ny tompo. Isaorana ny Andriamanitra.